Raha vao hikopa-kelatra ianao an, dia natao anao ity vidéo ity an. Aiza miala ary an. Izay indray no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity. Fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra ka misy teboka 10 izany reto an omenay anareo. Voalohany, manàna loharanom-bola ray farafahakeliny. Na dia mbola mianatra ary ianao dia manaova fidiram-bola eny amin'ny sisiny. Mianara, miasà, mitadiava ary mamoria vola. Faharoa, mahaiza misivana ny namanao. Mifandraisa amin'olona rehetra fa aiza minamana amin'olona rehetra. Tadidio fa ny tena namana dia hanangana ny hoavinao. Ny namana na hampandroso anao na hampilentika anao. Fahatelo, manomboha manangona vola tsikelikely hanaovanao investissement ho an'ny rahampitsonao. Fahefatra, atsaharo ny mandeha boite de nuit isan-kerinandro. Ny atao, mijanona ao an-trano dia mamakia boky, mijereva tuto, manovoza fahalalana. Manaova recherche ahafahanao mampisokatra ny vavahadin-tsainao. Fahadimy, ry tanora zazavavy, aiza miandry misy haka vady, zay vao hanao zavatra. Mandra-pahoviana anao ny hankin-doha amin'ny lehilahy, zay vao hisakafo, zay vao hividy serviette hygiénique. Tadidio fa afaka manorina zavatra ireo tananao anankiroa ireo. Fahenina, ry tanora zazalahy, mahaiza manao tsia amin'ny fanasan'ireo namana, amin'ny influence ratsin'ny namana hoe andeha hisotro toaka, andeha hirevy, andeha ho eny amin'ny bar, andeha hanala azy. Fa mitondra nenina ho anao io amin'ny farany. Ditra ve? Mampanenina ireny amin'ny fotoana farany. Tena tsara miala voly fa tsara koa ny mandamina sy manomana ny ampitsonao. Fahafito, aiza miaraka na misipa amin'olona tsy iray vision aminao. Satria tsy iray lalana amin'ny hoavinao ireny olona ireny. Fa zao, manakekeza olona hanampy anao sy hanosika anao amin'ny projet anao. Hampanakaiky anao amin'ny tanjona sy ny fiainana ary ny nofinofinao. Fahavalo, hajao ny ray aman-dreninao. Andefaso zavatra vidiana izy na siramamy na kafe na goûter. Andefaso MVola izy, andefaso Airtel Money izy, andefaso Orange Money izy. Fa misy impact amin'ny mission anao zany, ny fanajana ny ray aman-dreny. Ny vava avoakan'ny ray aman-dreny dia misy fiantraikany amin'ny fiainanao. Fahasivy, atsaharo ny mandany fotoana amin'ny olona manambany anao sy manao tsinontsinona anao. Indrindra ireo namana mitarika aminao amin'ny MMM. Inona le MMM izany? Misotro, mifoka, mijangajanga. Ary fahafolo farany, aiza izay mahafalifaly ny olona no ataonao. Manaova zavatra manaraka ny norme. Satria raha mitsikitsiky aminao daholo ny olona dia ao anatin'ny problème ianao izay. Tadidio fa na tsara na ratsy ataonao dia tsy maintsy hisy olona hiteny anao foana. Mandraisa fanapahan-kevitra, mandraisa décision. Manaova dingana tsikelikely amin'ny ampitsonao sy amin'ny hoavinao. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager. Raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao, manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy. Dia manome fotoana antsika amin'ny herin'ny androany indray. Veloma tompoko!